Bonjour olo jiaby, mbela tsara anareo jiaby amin'ny andra niany ty. Zegny hoe atao bôka hangigny nefa mampalahelo ihany ny tanindrazana. Mankahery anareo Gen Z. Anareo Gen Z reto zegny tegna mankahery anareo za. Rasagna vôla tsy haiko 2 700 000 par tête ny gendarme alefa mandeha mitifitifitry amy bala réel. Apoaka malôha bombe lacrymogène, ampagnarahagny ambadiky igny amizay le balle réel. Mitifitifitry hamono. Tsika jiaby efa samy mahay zegny fa reto gendarme reto tsy hitsitsy fa hamono. Fa ny gendarme nahazo 2 700 000 igny, ça veut dire ity amiagnanareo de mamonoa olo. Tsika efa mahay zegny, efa firy ny maty. Bôkô tsika andeha amizay andeha tagnampolo, tsy mitovy zegny le tadin-dokangatsika tamin'igny. Aleoko zegny za tsy mihetsiky malôha mizaha ny ataonareo. Fa za zegny rehefa mihetsiky, comme d'hab e, rehefa andeha hiady amy biby masiaka de mitondra saboa, mitondra angira, mitondra vato, mitondra zay raha mety indesigny agny. Eny, pourquoi pas, na basy anaty tragno manjary aboaka foagna e. Zay ninahy zegny. Fa raha ohatra hoe anao andeha hiady amy basy de anao tagnampolo, raharaha kosa aloha e, raharaha. De aleo mijanogno hely an-tragno za tamin'ny niany. Niany ihany za tsy hitanareo anie, za hitanareo fô, fô niany za tsy hitanareo. Satria tsy mitovy zegny le stratégie zany. Za zegny olo aminakahy izy koa fa mamono rahalahiko, mamono zanako, mamono anabaviko, ah jerinakahy mba riako koa. Zay le fandehan'io ka miala tsiny raha tsy hitanareo zegny zany any. Fa eto zegny apetrako hely aminareo Gen Z zegny, apetrako hely aminareo zegny ty hafatra ty. Aoka kosa nareo Gen Z sy ny mpianatra ny oniversite rehetrarehetra mba handray le zavatra nambarako teto hatramizay. Aoka nareo tsy hiady hagnano an'ity tologno ty fo, bôkô vita i tologno ty mangalaka moramora amizay reo mpagnano politiky hoe tetezamita, zegny hoe tsy zegny hoe. Aoka mba tsy ho veriveregny amizegny anareo zandry Gen Z sy anareo mpianatry ny oniversite manontolo fa manam-pahalalagna anareo, nianatra anareo, nandany andro tamy fianaragna anareo. Anareo nianatra avo lenta, tsy antsasaka fahaizagna anareo ny anaranareo io fahaizagny zalahy hely filoham-pirenena magnano bodingerony magnano sary lefaka io. Donc raha tiako volagniny aminareo zegny zao, aoka anareo tsy ho verivery reny ny mpanao politiky, iadivo le raha iadivanareo, ary mbola ndreto zahay zoky mbola magnampy anareo amle ady. Fa saingy rehefa mba vita io, aza adino le hafatra namiako anareo. Takio faran'izay hengagna amizay ny hametrahana ny atao hoe Etat federaly. Apetraka ny federalisme. Takio zay, takio. Mitaiza nareo fa ataovy aminjay le fitsapan-kevi-bahoaka. Takio zany e, takio le fitsapan-kevi-bahoaka ho atao ahitanareo azy. Est-ce que ankasitrahan'ny vahoaka zegny atao hoe Etat federaly zany sa tsy ankasitrahan'ny vahoaka? Takio zany. Rehefa alefaso ty mission nareo fa zahay magnaraka anareo fô amity, zahay tsy hiala anareo zandry, zahay efa nagnano izy ty fo rango 91, 2002, 2009 teto ihany zay ary nagnano fô. Misaoragna Andragnahary mbola tsy nivonogno tamiregny, mbola tsy naty. Fa nagnano? Tsy gadragadra zegny efa nidiavinay impiry ava tamin'ny grève fo, nidiavinay aby zegny. Hatra ny tenginy Sonavam zegny nalefa higadra Diego mbola hainay fogna tamin'ny 2002. Mbola niaignanay sintry zegny. Ka tsy ity grève ty eky ny hampilefa zahay tsy hagnaraka anareo zandrinay. Fa aza adino reto mpanao politiky reto. Io ampodimpodiko isan-tete, reo ny tegna tsy manjary anie. Mba sondriana za tamin'ny aligny igny raha vao nijery publication ataon'ireo zandrintsika madiniky Solofo sy Dimby avy afara, ireo mivoy ny atao hoe federalisme federalisme agny ampitan-dranomasigny agny. De nijereko aby ireo publication nataon-dry zareo ireo, re video nalefan-dry zareo, mazava be tam'zay tsy ho izy zay raha volagnin-jareo tao agnatiny tao. Miala tsiny, tsy de fombako loatra ny manonkogno agnaragna ologno eto, fa saingy izay moa ny malaza ato Siteny Siteny. Ahaizanareo mpanao politiky reo tegna misaoma jerin'ologno karaha zaza misaoma papoeto izy tsy haiky magnangy hely igny amin'ny video nany agny igny. De zao anie, tamin'igny fifidianana igny azovy amintsika moa tsy nahay fa lany Siteny e! Lany ange Siteny tamin'igny fifidianana igny e! Tamin'ny hetsika fotsy igny. Iza koa moa tsy nahay an'izany? Nahay zany aby antsika jiaby. Na antsika raha nahafantatra fa hoe lany izy ke izy tompom-batagna no tsy nahay, fa inona ataony avy eo? Satria mialohan'izy andeha hagnano igny propagande-nazy à gauche à droite igny, efa vitany le accord tagny amin'ingahy Ravatomanga, avy eo izy nitsoaka tao agnatiny C10 nandeha nagnano igny propagande-ny. Bon, efa azony zany le vôla. Ka na inona na inona zany ireo fagnodikodignana vatonazy tao, tsy nijery izy. Oh, laissez tomber agny e, tsy magnino, parce que fa vita. Inona ny raha tiako volagniny? I Siteny mihitsy no nandafo ny zon'ny vahoaka malagasy ho an'ingahy Ravatomanga sy ho an'ingahy Andry Rajoelina. Namidiny zany ny zon'ny vahoaka malagasy. Raha izy ange tsy nandafo ny zontsika vahoaka malagasy, niadivany izy nahery igny e! Hainy ange izy nahery tamin'igny fifidianana igny e! Hainy izy nandresy anie e! Fa nalainy zany le vola be tao amin'ny Rajoelina sy Ingahy Ravatomanga, de rehefa avy eo, ah avelao agny rehefa tsy tsy anona hein! Tsy niady akory izy. Nantika natao nahazo 12% niafarany. Hum nagneky izy, nagneky, nangigny. Satria efa azony daholo le vola tiany hangonigny ary amy pouvoir ary. De nipetraka izy. Antsika zany no very zo. Satria le vato rehetra narotsaka antsika rehetra nagneragna Madagasikara tam Siteny nambidiny tamin'ny Ravatomanga sy Andry Rajoely. De very zo tsika. Zay le volagniko aminareo hoe somendreo karaha ozy izy tsaiky magnangy igny karaha ireo tsaiky madiniky misaoma poupée. Zegny hoe ahodiny ery lôhan'ny poupée igny mihodigny, ahodiny aty mihodigny, lôhana papoety azafady zegny ny ahaizantsika azy, le zaza misaoma papoety ohatran'izegny, ndraindray tsoahagna ny lôhany ampody koa, ahodigny ery ny lohany mihodigny, ahodigny aty ny tagnany mihodigny, ohatran'izay zany no anaovan'ireto mpanao politiky reto atsika. Atsika zao anie no miady e, miady atsika zao ary miady. Fa nareo nga mbô mahita hoe mirotsaka an-dalambe ry ingahy Siteny zany ra na ry ingahy Ravalomanana sy ny sisa sy ny sisa? Non. Ao amin'ny Facebook, ao amin'ny radio zareo magnano mibôdabôda e. Nandiavan-jareo lalabe donc am'zao fotoagna antsika mikoragna io, misy naman-jareo député araiky nigadra voasambotro de igny zany andeha hagnaboaka igny zany zareo mbô miboaka hely lalabe. Sendra andeha hizaha brochette tam'le 25 septembre, mizaha tany mandafo brochette, hihinanagna brochette no mba nampiboaka an-dry Siteny zany. volaniko aminareo hoe ny mpanao politique de tsisy ilavagna azy. Zay. Raha mbola mpanao politiky fogna no iandraindraintsika hitondra an'ity firenena ty, atsika tsy mety hahita raha mazava eto na karakôry na karakôry tsy hahita fivoaragna eto. Ry mpianatry ny oniversite, mampalahelo anareo. Satria nagnino? Mba maro aminay ray aman-dreninareo io ihany ange ny mba mitsangatsangagna e. Mba nahita an'izany Canada zany, nahita an'izany la Frantsa zany, nahita an'izany Chine zany, ny nandalo tao Italie, nahita an'izany Texas zany, nitsidika an'ireo firenena Afriky maromaro, fa tsy mbola nahita mpianatry ny université mijaly mihoatra ny mpianatry ny université Madagascar za. Tambonin'ity tany ity. Tsy mbola hitako izay. Mpianatry ny oniversite sahirana indrindra ambonin'ny tany dia ny mpianatry ny oniversite malagasy. Na egny avaratra anao na egny atsimo na agny andrefagna na, eny e, hatramin'Ankongomantsy ny misy amin'ny Tragno ianar tragno fipetrahan'ny mpianatry ny université sasany. Efa ela nareo vaha ny fitakiagna bourse hely tsy azo, ho faty ny fitakiagna courant andrahoagna tsy ampy, efa ela nge e! Mijaly anareo mpianatry ny université. Mijaly, sahirana. Mampalahelo anareo. Ary raha mbola mpanao politika mandafo zo ny vahoaka malagasy reto foana ny hitondra ny firenena, vao maika hihamijaly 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 hatrany ianareo. Isaky ny ady atao, matimaty ianareo. Fa rehefa avy eo de vitan'iny. Rehefa misy ady atao de maty. Io ange na tsy ady hangala président, miady bourse fô nareo ao fa firy ny migadra, firy ny voatifitra, miady bourse andavanandro. Anareo zany rehefa misy raha iadivagna de tsy maintsy misy ho faty de misy higadra, otran'izao fôgna hatram'zay hatram'zay hatram'zay. Nefa anareo no avy an'ity firenena ty. Anareo no tavandregny amin'ity. Anareo ve tsy mety kôpy fa tsy ilaigny mihitsy reto mpanao politiky reto ry zaza madiniky ny mpianatry ny université e! Tsy mety kôpy anareo fa tsy ilaintsika mihitsy reto mpanao politika reto! Bon donc. Mifohaza ry mpianatra. Aoka tsy ity fanjakagna toroavanareo ty hametra-pialagna hiala ambonin'ny sezy anareo hijanona. Agneky agneky koa anareo hangalan'ny mpanao politiky reto koa i sezy hagnano ataondreo tetezamita tetezamita koa ikehinareo koa zegny. Avake pitsôndreo koa nareo lombolombo ny voaingilo. De hoy za ry mpianatra, mahay ianareo, za mikoragna aminareo io tsy manam-pahaizana, fa anareo mahay, ho avy amin'ity firenena ty ianareo, fantaro tsara reo koragnan'za zokinareo agny ivelany reo, ze mivohy ny atao hoe Etat federal, fa io federalisme io ihany ny solution-tsika, ny solution-nareo zandry ahafahanareo hiaigny milamigny hitovy am mpianatry ny universitaire rehetra magneran-tany.